Niona tamin'ny Prime Ministre leben'ny gouvernement Tsay Christian teto amin'ny lapam-panjakana Mahazoarivo. Ireo vahiny avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI. Nanatrika ny fionana ny ministra ny vola sy ny tetibola niaraka tamin'ny governora ny Banque Foibeny Madagascar. Votoatin'ny fionana dia ny fijerena manokana ny fiakaran'ny toekarena ny Malagasy na tamin'ny taondasy izany na tamin'ny ditaona 8 sy 8 ity. Noresana ihany koa ny toana mbola tokony ho ataon'ny FMI ho an'ny Madagascar ampivoarana izay lafi ny toekarena izay. Ankoatr'izay, noresana ihany koa ny Fonds Élargi de Crédit na ny FEC. Ho velabelarina kokoa amin'ny mpanao gazety rehetra ny alarobia 26 septambra ny tena antodian'ireto vahiny avy any ivelany ireto.